Tafiditra asam-panjakana, tafiditra asam-panjakana, tafiditra asa naganagana, tafiditra asa. Fa itony ve mitapy sa ny foka fahatrany e? Iza no hofatrany izany sa olona amintsika koa no mandoa an'izany manomboka androany e? Amin'ny ronono tsika isanao no mandro e! Ny vanginao an efa miasa amin'ny banky. Ntso! CPR ny an'itony tsy am-paosy fa mbola ny an-kibon'ny kisoa. Asa amin'ny banky, asa amin'ny banky. Hay! Fa angaha anao sa matoky an'ny kolikoly? Fa izy zany! Ary za efa ampirafesin'ny tony amin'ny kolokoloka zany a! Kolokolo hoa! Lay mandeha sara-drariny! Hay ve lay mampidi-bola eny amin'ny sisiny e! Tony koa tsy miteny tsara! Dia inona zany ny asan'ny tony ao amin'ny banky? Manisa vola? Aa! Sarotra be izany dia za mba nataoko. Hum, tena misaotra an'Andriamanitra fa tafiditra amin'ny asa ihany ny vadiko. Efa nampoiziko ihany anie ary iny e! Sady tonga dia miasa amin'ny banky, any izao farafahakeliny an, ny karamany isam-bolana, un million d'ariary par mois. Zay aloha vao tena vady mandray adidy, sady tonga dia mi-transforme beau gosse rehefa misy vola. Aza dia mitoraka ravim-bomanga e! Ohatray, Ary toa bakiraro iny ataonao cravate iny, za efa maty andro mihitsy nitady an'iny tato. Ka ny mpiasa birao no mila manao metimety. Elah ty koa mba romantique. Fa inona hoa le asa e? Mpamafa WC. Maninona tsara? Ka ao amin'ny banky ao ihany aho manao an'izay dia izany hoe miasa ao amin'ny banky aho izany. Dia ohatrinona ny karaman'i Tony amin'izany? Karama vary masaka! Nenahy zany ny variko efa hitako any fa nenareo ato kosa angamba sisa no tadiavinao. Tsy vitana lacoste tony fa vitana ara-dondrona.